de mbola faletrany miarabantsika manaraka sy manjony TV Madapoincom maliker ela va de Madagasikara. Foara tsy hainy ela, io no entina namarina ny hetsika tsena lehibe ao Ambohimasoa Fianarantsoa ny 20, 24, 25 Jiona 72 arivo. Foara izay anehoanany tsara ny kanto ny arena avy ao Ambohimasoa. Anisan'ny faritra tena mamokatra tokoa raha Ambohimasoa, akoatra ny volovary, dia ihany koa ireo voly legioma ny hanikotrana maro isan-karazany. Fa ny tena manamarika any Ambohimasoa dia ireo arena sarobidy misy ao aminy, aseho ao mandritry ity foara lehibe ity, ireo arena kibon'ny tany hananany Ambohimasoa. Ny faritra atsimon'ny nosy mantsy dia malaza amin'ny fananana arena kibon'ny tany 40 ao Ambohimasoa avokoa izy ireo, na ny volamena, na ny vatosoa isan-karazany, na arena hafa ambanin'ny tany dia hita avokoa, ary nasan'ireo liana amin'izany fitrandrahana izany.